Tomanio ny taninao. Itomanio ny taninao fa farofy tsy finaritra. Hatry ny ela no niaritra fahoriana, fitsapana, ranomasom-pisedrana, ory indrindra sady lao. Itomanio ny taninao dia ny azo tomaniana fa hiara-pahoriana, mety ho fezaka ferena, mitoloko mahonena, mitaraina lava izao. Itomanio ny taninao fa misotro izay tsy tiana. Fiaretana, fihafiana, tebiteby tsisy fetra, fiainana efa mijoretra ny havan-tiana nandao. Itomanio ny taninao mba hahita famonjena, ho afaka amin-katerena dia hitraka, hisolanga ka ny lanitra ho manga dia hanjary vaovao. Itomanio ny taninao, itomanio lava reny, itomanio ombieny ombieny, aza tsahatra na oviana raha tsy azo izay irina, ny tomany hitanao. Itomanio lalandava, ho ren-tany, ho ren-danitra, tonga tsofin'Andriamanitra ny taraina sy toreo mila tsiaro ava-peo hananganany ny raviny. Itomanio tsy mifarana mba ho tola sy hangina ny antsojay sy ny habibiana, aza avela raha tsy resy ny hetraketraka manesy ary ho sina ny hasoparana. Hitomany fa nahoana no tsy ampy ny manjo manavesatra ny fo no handritra ranomaso hanoherana ankaso sao mba rediredy foana? Hitomany hoy ianao? Sanatria tsy faharesena na koa mari-pahalemena fa tomany ady varotra no mandresy ny ady sarotra izay no amboara lovanao. Hitomany hoy ianao? Ndre mahery ny tafiotra onjam-piainana miriotra izy ireny dia hangina alahelo fifaliana fandresena ho azonao. Hitomany tsy miato, tsy ho lefy ambony ihany. Zay no ataovy sesilany mba ho riaka tsy hay tohaina hanaforana taraina ampitsahatra sahabo. Hitomany, hitomany. Aoka ho ambety teny lava tsy hiaisotra ny vava teny latsaka ao anaty tononkira tsy ho faty hanavotana ny tany.